Ao anatin'ny vaovao samihafa ny zoro tamin'ny fomba ofisialy andro any kosa ny fikambanan'ireo mpivarotra manara-dalàna antsoina hoe vonona. Nangataka moa izy ireo ny mba hijerena manokana ny mpivarotra ny andinindininy izay avy hatrany no ndeha hoentina amintsika. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fijoroan'ny fikambanan'ireo mpivarotra manara-dalàna izay mivondrona ao amin'ny vovonana antsoina izy ireo hoe vonona. Anisan'ny nantitra terin'ireo mpivarotra indrindra amin'izao fifidianana efa mihamanakaiky izao ny tokony hisian'ny fijerevana manokana ny momba azy ireo. Matoa izy ireo mitombo isan'ny mpivarotra dia noho ny fahantrana misy eo amin'ny firenena iray no mahatonga izany, ka ny olana fototry ny mpivarotra ny tokony jeren'ireo mpitondra vaovao. Olom-pirenena azy zany a dia manana izay fahalalahany izay koa izy. Izahay mpivarotra dia mivondrona ao anatin'ny vovonana iray atao hoe vonona. Fikambanana marina ao anatin'ilay vonona fa izahay mpivarotra zao manao fanambarana izao. Efa mahita fa na dia misy ara ny ezaka nataony, ohatra hoe amin'ny fanafoanana an'ilay mpivarotra amoron-dalana, nananganana ananjomakely, namindrana an'ilay tao amin'ireo rainy be tsy misaraka tao hoiditra tao anatin'ny petite vitesse, dia mialana eo dia misosoka ihanyny aho a. Izay zany tsy le olan'lay kominina rery tsony ny tokony amahazay fa ny fanjakana foibe mihitsiny ny tokony amahazay olan'izay, satria vokatr'la fitantanana tsy nandeha tamin'ny lohan'ny atramin'izay zany a dia niteraka an'izao faritra an'izao a, dia lasa ny roborobe la mpivarotra amoron-dalana izay famantarana ny fahantrany. Raha ny antontanisa voaray mahakasika ireo mpivarotra izay efa tafiditra ao anatin'ny fanarahan-dalàna raha ny eto andrenivohitra dia manodidina ny 3000 izy ireo ankehitriny. Somary miovaova hoy ireo mpivarotra ny isa marina momba azy ireo satria mitombo isan'andro ny isan'ireo mpivarotra miampy ireo tsy manara-dalàna eto andrenivohitra. Misy ireo tsy anasa no mivondrona ao anatin'ny vovonana vonona ka mikasa ny tady fivelomana amin'ny alalan'ny varotra. Nantitra terin'izy ireo ihany koa fa isan'ny tokony atao laharam-pahamehana ny tontolon'ny asa eto an-toerana hialana amin'ny fanaovana asan-tselika ho amin'ny fivelomana.